Natao nazava tsara zany fa ty tanàna Krismasy ty dia tanàna ahafahana manetsika ny fety amin'ny faran'ny taona ho an'ny ankizy, ho an'ny Krismasy, dia ho an'ny faran'ny taona mandrapatongan'ny 30 décembre zao. Ty dia fantatritsika tsara fa village anankiray nanana tantara ty, kanefa tsy afaka hijanona fotsiny ohatr'izao izy fa tsy maintsy tonga izy dia ho ahetsika dia nahetsika izy io dia ahafahana mametraka zavatra be dia be. Feno ny kilalao ao, azonareo alaina sary ny karazany, misy spectacle ihany koa ato. Dia zay miantso avo dia ny hoe tongava, andao tsika hifanotrona. Zava-dehibe mamadika page mihitsy tsika ahafahana mametraka zavatra vaovao eto amin'ny firenena satria zavatra hita fa nisy ezaka mihitsy nanaovana an'izy ity, dia zay ny anaovantsika azy. Misy fidirana ve izy ity? Misy fidirana 2000 ariary, 2000 ariary ho an'ny bebe, dia 1000 ariary ho an'ny ankizy zay.